Atolotry ny ACM Radio anareo izao. Io fitiavana io ihany. Tantara indray miseho nosoratan'i Aniko ny nofy. Hovelomin'i Fifi, Sofaniry, Saholy, Faly, Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Manatontosa, Saholy Rakotonanahary. Kaiza lesy ry Ranto a! Ary aiza daholo ny akama fa toa elah rery no eto e! Tsisy hita lesy ry lerony e! Mbola tsy tonga angambany. Marina ve letsy? Fa ampindramo an'le L'Oréal iny marina aloha e! Mba ho traiter-ko kely any an-trano raha mety. Hain'ilay ihany f'efa akaiky ny bac dia mila mi-fonce be amin'izay ko. Tsy quoi fa ampindramiko an'lah iny e, fa tsy dribbler-n'lah ela be any e! Ny bandy koa mantsy mba mila mi-traiter sujet ihany. Merci be letsy a! Telo andro fotsiny raha be indrindra e! Oadray! Ary ity tany manantona ity ny ankizinareo Raniaro a! Sao dia tokony hikisaka kely aloha ny bandy? An! Fa iza moa no milaza amin'lah fa ankiziko ny ora e? Ary tsy miala eo izany lah fa eo ihany letsy e! Ireny fihetsika ataony amin'lah ireny ve lesy tsy efa manambara an'izany e? Marenina eo letsy fa tsy. Coucou nareo! Ary mba tonga aloha indray nareo roalahy androany an! Bonjour ndry. Amin'izao angaha mahazo manao tara izany intsony e. Mila mifantoka tsara amin'ny fianarana amin'izay fa tsy varimbariana. Marina mihitsy lesy izany an. Fa tokony ho any amin'ny WC vetivety aloha aho. Ndao lesy mba hiaraka amiko ry Niaro a. Na dia hitazona ny kitapoko vetivety fotsiny aza. Ka maninona anefa raha iray amin'ireo naman-dry vehivavy ireo no taritin-dry mankany fa tsy za? Hanahirana amin'ny mason'ny ankizy mantsy raha miaraka mankany tsika. Ndao moa lesy fa tsy maninona. S'il te plait lesy Niaro a, vetivety fotsiny. Mandehana lesy ry Niaro fa efa mba miangavy ilay zanak'olona a. Shh! Manirikiry koa rangaha zany rasipa ka. Ndao ary e! Fa tsy mijanona ela be any tsika. Merci lesy a, tsika no any ka. Aa ary aza tazomina toy izao aloha ny tanako ry Miora fa tena manahirana ny mason'ny ankizy ka. Jereo koa itsy prof itsy mijerijery be antsika tsy. Aleo angamba esorina teo ny tanan-dry raha mety ka. Elah koa lesy ka. Ao ary fa tsy maninona e. La team isika a. Ka tena tsy efako ilay hanalan'ny ankizy rehefa avy eo ko. Hain-dry ihany ny ankizy fa be fanalana izay ihany rehefa mahita zavatra hafahafa kely ohatran'izao. Ka tsy izany ary ve ny tsara? Aa, ary mandehana amin'izay ndry mankao amin'ny WC fa tsy dia eto aty ny kitapon-dry ho tazomiko. Ty ary lesy a, vetivety fotsiny aho an. Mba môlamôla izany ravehivavy ka. Izany raha tsy tsembo-dratsy mihitsy aho. nandalo an'ireo ankizy mpiara-mianatra. Azafady lesy nampiandry ela fa miora tena vazizotra be tany a. Hum, tsy maninona lesy izany e. Sady tsy dia ela akory nge nareo dia tafaverina e. Ah, ka nanahoana ny tany, nahafinaritra ve? Oui, nahafinaritra be, za moa ry Niaro ô. Any amin'ny WC koa ve dia mba mahafinaritra e. Oay le ty e. Tena nianjery fifaliana marina. Vetivety aloha ianareo hamonjeko an'io e. Fifaliana, tsy naninona ianao? Eo aloha reniko ianao e. Ao, ao, sahy. Tsy naninona fa misaotra ny andro ah. Fa mingana kely fotsiny ny tongotro dia nianjera aho. Ao aloha, ao aloha kopahako kely ny ato an-damosinao fa tena feno vovoka. Eo ary e. Ah, dia ity raiso ny tehindry. Misaotra indrindra Niaro a. Ah, tsy misy fisaorana akia izany a. Ah, tsy naninona ianao a? Efa hoe tsy naninona hoa za. Ay, ary eto aty aloha entiko ny kitapo iny dia ndao ary hipetrapetraka aminay ery e. Hum, tsy maninona fa zakako ange ity e. Lasa misahirana be amiko ianao. Aiza akia fa tsy maninona. Eny ary e, ity. Manao ahoana daholo nareo? Salama akia ry Fifa. Tsy naninona ry teo? Ah, ka tsy dia naninona fa nianjera kely fotsiny. Ay, tsara kosa izany. Eto akia mipetraka. Aleo hitsangana teto aho dia eto ndry mipetraka. Eo e. Misaotra Ranto a. Dre, ary naninona tampoka teo koa ity Miory e? Toa lasa nirintona fotsiny teo sady tsy niteny no tsy nivolana na niarahaba fifaliana aza tsy novalian-dry akory. Oay, azafady akia, bonjour ndry, variana kely fotsiny aho fa tsy izany akia. Fa inona izao no nahavariana an-dry tampoka teo ka? Hum, tsy misy ka. Tena tsy azoko koa izany a! Sady lasa malokendrika tampoka teo ndry fa nisy inona ary? Fa nataon'ilay inona teto indray ity zanak'olona ity ry Ranto a? Hum, tsy nanao ninininona azy ako. Zara lesy mba gagako. Efa hoe tsy misy ninoninona ry reto a! Aleo aloha handeha hamonjy ny namako e. Dry, fa zay angaha tsy naman-dry? Izany mihitsy ka. Lasa ka! Oadray! Fa inona ry ity ry Miaro no nahavy ny zipo iny e? Tonga dia lasa vinta tampoka teo. Sao dia mba za kosa raha no tsy tiana ry reto a! Dia inona moa ny antony tsy itiavany an-dry sa. Izay ao an-tsain'lah izay mihitsy no ato an-tsaiko. Hum! Fa inona izany ry reto? Aa, tsy misy n'inon'inona akia a! Sady ndao amin'izay aloha hamonjy filaharana f'efa milahatra daholo ny ankizy e! Tena nahagaga indray lesy iny fihetsik'i Miora tamin'ny maraina iny ka. Sao mba saro-piaro amin'lah ary izy iny e? Inona moa letsy ny antony tokony hahasaro-piaro azy amiko a? Ny fahitako an'iny sipa iny nge lesy ka ohatran'ny tara amin'lah izany e. Vao nahita an'lah namonjy ny fifaliana izy dia toa lasa tezitezitra izany. Izy izany no saro-piaro amin'ny sipa tsy zakako? Oay, mba ny tsy zakako manko. Hum, efa beau gosse indray moa ny sasany dia izany no vavako. Hum, fa izany lesy eo ihany e. Fa mampalahelo ahy indray ny mijery an'i Fifaliana. Sahirana ery izy amin'ny tongony kilemaina iny ko. Fa inona tokoa ity no nahatonga ny tongony ohatran'iny e? Hum, dia tena tsy haiko indray letsy ny amin'izany a. Eny e, tena mampalahelo tokoa aloha izy e. Tsy dia misy namana ao am-pianarana, hany ka lasa mitokatokana irery. Hain'ilay ihany ny ao am-pianarantsika fa misimisy toetra izay daholo ny mpiara-mianatra ko. Marina aloha izay voalazan'lah izay e. Elah irery izao no tena mifankahazo be amin'ny ao am-pianarana ao. Izay ihany koa angamba no antony mahasaro-piaro an'i Miora. Satria izy dia tsy raharahian'lah fa any amin'ny fifaliana foana no toa miramirana. Tena tsy azoazoko letsy ny toetra Miora iny ka. Fa ahoana e? Miseho misarisary zoro be ery izy eo imason'ireo mpianatra be dia be ireo. Manoatra l'ty noho ireny hoe sipa an'ireny ery ao am-pianarana ao a! Ka adino kosa lesy elah ry Miaro a! Sady Miora ange lesy tsy dia hoe ratsy akory e! Aa ka tsy mety amiko letsy a! Tsy ny hatsaran-tareha sy ny hatsaram-bika l'ty no hoentina amin'ity fa fo amam-panahy. Zava-poana ny tarehy raha tsy ao ny hatsaran-toetra. Marina aloha izany lazain'lah izany e! Hum, ka inona ary no ataon'lah amin'io rako? Inona moa letsy no ataoko aminy eo fa raisiko ho toy ny namana rehetra ihany izy e! Hum, ary fifaliana izany ho raisina toy ny inona? Hein! Elah izany ange ry bainina mitady ho ratsy saina e! Namana ihany aloha ny fandraisako azy hatreto e! An, izany hoe namana ihany ireto fa mety mbola hiroso lalindalina kokoa e! Mba marihina eo letsy ialahy fa poa koa nge ny vavan'lah. Ka marina izany. Sady sûr amin'izay aloha ialahy fa misaraka eto ny lalantsika. Rehefa avy eo indray letsy dia aza adinoina ilay boky nafarako a! Ok lesy ry Niaro a! Dry, fa inona ity tsy mampahazo aina anao anaka? Tsy izany ry Neny fa marary any lamosiko a. Fa ahoana e? Nianjera tany am-pianarana aho mantsy. Angaha? Hum. Sao dia tokony orina aloha e. Eo mihitsy aloha alao ireny akanjon-dry ireny dia ao oroko. Sao maninomanino eo ty ndry. Eo ary e. Ary apetraho eto aloha ireto beky ireto dia mijoro eo ambony fandriana anaovako azy e. Izay. Izay ry Neny a. Atombohy amin'izay fa marary ahy mihitsy ka. Eo ary e. Hay, itony izao mangana mihitsy. Ah, zara tsy tapaka ary. Mba mitandrema ihany ry Fifaliana rehefa mandeha a! Sao sanatria ka hiomby eo indray ity mahazo an-dry ity. Ay! Ah! Eo mihitsy ry Neny a! Eo. Ay! Ah! Efa mitandrina ange za ry Neny e! Tsy nampoiziko fotsiny ilay tamin'ny maraina iny. Ay! Ah, mba mijere lalana tsara fotsiny e! Fa hono tokoa ry Neny. Hum. Tsy misy hevitra intsony izany hitsaboana ny tongotro? Hay, mbola sahirana tsika ry Fifa a! Kanefa tena lafo dia lafo ny hanaovana opération hamerenana an'io tongotry ndry io amin'ny laoniny. Aza manahy ndry fa raha sitraky ny Tompo a, ka manam-bola tsika dia ho tsaboiny ndry. Tsy izany mantsy ry Neny fa mahatsapa mijaly kely aho noho io tongotro io a! Hay! Ah! Ia, eo amin'ny orony eo mihitsy no marary ahy. Zany eto ve zany e? Ay, ie, eo mihitsy. Ataovy moramora moa ry Neny a. Eo fa ataoko moramora dia aza mipelipeliky ndry e. Marary ange izany e. Zay. Izay vao azoko azoko ny aiko. Neny a. Oh. Lasa iliky ny ankizy foana any am-pianarana amin'ilay hoe izaho tsy mitovy toe-batana amin-dry zareo angamba. Tsapako re izany ry Fifa a. Fa aza miraharaha an'izany fa ny fianarana atao tsara fotsiny. Ao fa hiezaka hanangom-bola haingana aho hitsaboana ny tongotry ndry a. Misaotra indrindra Neny a. Eh, raha mbola teo anefa izao Dada an, ngamba mba nahita vola hitsaboana ahy ihany nareo. Eh, aza mamoa fota-mandry intsony akia a. Ny maty akory tsy hiverina intsony. Izay zava-misy aloha atrehana. Azafady ary e, mba sendra lasa kely fotsiny ny saiko mantsy. Hum, dia aza alefa amin'izany intsony ny saina fa hum. Miherena amin'izay ndry fa vita e. Dia averiko foana hoe mitandrema amin'ny sisa. Eny re ry Neny ô, ao fa hitandrina tsara aho. Niaro a! Mba endraso kely lesy a! Dry, hay ve ndry nanenjika tao aoriana tao e? Efa tery alavitra be tery elah no hitako fa tsy nahare ny antsoko akory. Salut elah! Salama. Jereo ange ity ndry e! Mitete hatsembohana mihitsy. Ah, Niaro a! Mba misy zavatra angatahako kely amin'lah raha mety? Inona akia izany? Ndao lesy mba hiaraka amiko amin'ny sabotsy hariva raha malalaka elah. Misy kiraro tiako vidiana izay mantsy nefa izaho tsisy namana. Hamonjy cours any amin'ilay ramose mpampianatra anay izay akia izaho dia tsy afaka fa tena miala tsiny indrindra. Manomboka indray elah. Isaky ny misy zavatra mba iangaviako an'lah ve lesy dia milaza tsy afaka foana elah? Ka ny mahasoa aloha akia vao ny mahafinaritra. Tsy azoko avela ange ny fianarako e. Eny hoa e. Za angaha moa misy dikany? Hay izany dia hoe tsy misy dikany ry fa mba zava-dehibe amiko ilay antony tsy ahafahako fa tsy hoe tsy fitiavana an-dry akory e. Ary raha atao maraina ary ve dia afaka ialahy e? Humm, aoka aloha hoe hodinihako kely e. Maraina manana deux heures amin'ny matematika, izany hoe amin'ny folo ka hatramin'ny 12. Ka raha izany dia afaka miainga maraina ange tsika e! Amin'ny fito ohatra tsika mandeha mijery an'ilay izy dia amin'ny sivy efa tokony tafaverina. Eny ary e, tsy maninona izany e! Fa tsy milona be any fotsiny an! Oe! Ah! Merci beaucoup lesy a! Tsy andriko sahady izay hahatongavan'ny amin'ny sabotsy. Tsy misy fisaorana akia. Afaka miandry angaha ialahy rahariva rehefa avy mianatra tsika? Tena mbola tsy haiko aloha. Mety mbola hisy dia alehako kely rehefa avy mirava fa tsy tonga dia mody. Ka afaka miaraka mankany tsika ko, izay vao miara-mody. Tena aleo amin'ny manaraka aho miandry an-dry fa tsy tiako sao taraiky miaraka amiko any ry dia bedy eo ko. Tsy misy bedy izany kosa e! Fa eny e! Amin'ny manaraka izany. Fifaliana, manao ahoana ianao? Oay, ve ny andro ihany e! Salama tsara ka, ianao manao ahoana? Salama tsara ihany koa akia, fa boky inona izany vakian-dry izany? Boky siansa lesy ity a! Tsy misy atao dia mba mamakimaky an'ity aloha. Mety ka! Sady raha hipetrapetraka ihany ve tsy aleo mamaky boky sa tsy izany e? Izany mihitsy ka! Ary fa nankaiza daholo ny namanao no tsy misy eo? Ianao izao no namako eto e! Sa tsy namako ianao? Mbola tsy tonga ry zareo e! Ny ora aza hitako niaraka taminao teo ko! Lasa nanantona ny namany izy dia naleoko aloha nanantona an-dry fa ndry irery izao no mba namako eto e! Izany ve? Ie. Misaotra ary e! Mba afaka indray izany ny fahanginako. Ka ndry kosa ange diso mitoka-monina be loatra ry Fifaliana e! Maninona izao raha mba maka namana amin'ireo mpiara-mianatra be dia be ireo? Niaro a! Jamba angaha ianao sa mody tsy mahita ny fanavakavahana ataon'ny mpiara-mianatra amintsika amiko? Asa hoe dia inona loatra fa tsy misy mety mifanerasera amiko ny ankizy. Ianao sy Ranto irery izao no mba namako. Eny e, kilemaina tsy mitovy amin'ny rehetra koa moa ka aiza no hisy ity e? Ehe, tsy misy an'izany akia. Aza ivakiana loha fotsiny ny amin'izany. Za eto mbola tia an-dry. Aa? Izany hoe tianay ndry hono ny namanay akaiky e! Dia tiako ho tsapan-dry ihany koa fa mitovy daholo ny fomba fisainan'ny ankizy. Ry zareo mety ho ratsy saina fa za kosa tsy hanao an'izany ka! Sady tsy fidiny an-dry ange no toy izao e! Marina izany Miaro a! Misaotra anao tsy nihafahafa nandray ahy ho namana. Tsy misy isaorana akia, na ny soratra masina aza miteny hoe tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Ary etsy aloha raisiko ny tananao dia mitsangàna teo amin'izay fa hamonjy an'i Ranto tsika. Iny efa tonga iny mantsy izy. Ndao ary e! Oay, tena azafady akia fa voadonako ndry a. Aleo atsangako ndry. Kay! Ay, maty aho dada. Fa nahoana navotsotry ny indray ny tanako kanefa lamosiko aza tena marary. Ay! Miala tsiny akia, malama be ny tanako dia votsy ny tanan-dry. Ao Merema akia, dia mbola mamerina ny azafady ihany. Tsy maninona akia. Kay! Tena. Tena marary andray ilay lamosiko efa mba sitrana iny. Eo aloha kopakopaha kely ny lamosin-dry fa feno vovoka be. Misaotra akia Miora a. Ary nga tsy niaraka ndry sy niara? Aa, tsy niaraka izay ka. Nga moa tsy efa ndry foana no mpiaraka aminy? Aa, noheveriko fa hiara-hody izao nareo. Sady ndry sy niaro lasa mpinamana be an! Hitako tsara resaka ery ankeo. Tsy azoko ny tian-dry tenenina. Mba niresaka toy ny mpinamana rehetra ihany izay ka. Hay! Dia tazomy amin'izany ary mba tsy hitatra an! Tsy azoko. Izay fotsiny e! Raha mety amin-dry ary resaka be amin'i Aro intsony. Tandremo fa bandy maditra ange ky iny e! Tsy mifidy harapaka iny. Fa izay hitany dia kotiny daholo. Eny fa na ny sipa kilemaina ohatran-dry izao aza tsy hahamenatra an'iny ny hikaoty an-dry tampoka. Hum! F'inona daholo kia izany zavatra lazain-dry izany a? Tovolahy hendry ihany raha ny fahitako azy iny a! Ary ity tenin-dry farany teo no toa nandona ny foko. Tsy nieritreritra niaraka amin'i Aro izany aloha izaho e! Ary angamba moa Na dia kilemena toa izao aza aho dia tsy manan-jo hotiavina fa toa hafahafa anie ilay filazan-dry azy teo e! Ny marina no lazaiko e! Fa mampitandrina an-dry fotsiny an! Aza matahotra indrindra ny amin'izany ka! Tsy vehivavy adala akory aho ka tsy hahalala ny tokony hataoko. Izany mihitsy akia ny fahendrena a! Raha mbola za koa ny za dia tsy maintsy tafiaraka izay sy ny aro. Tsy ndry izay sampontsampona ohatran'io indray akory no mitady handingana ahy eo. Aleo handeha fa sao be deoka taraiky aty kia. Veloma ndry. Drii, fa inona ity mahalasa saina an'i Fifa? Fifaliana a! Miresaka amin-dry nge aho e, fa inona mahazo an-dry? Tsy hoe misy inona akory ry Neny a! Mba lasa saina kely fotsiny aho amin'ny toetran-draolombelona. Fa ahoana akia? Nisy inona indray izao tany? Nga moa ry Neny tsy manan-jo hitia sy hotiavina ny olona na dia hoe kilemaina sy manana fahasamponana aza? Sa voatokana ho an'ny vory nofo sy ny matanjaka ihany izany fitiavana izany? Tsy azoko ny tian-dry ho lazaina. Fa amiko aloha tsy misy hoe vory nofo sy matanjaka vao afaka mitia sy tiavina e. Manan-jo amin'izany daholo ny olona rehetra. Nefa toa tsy izany ny fandraisako azy ry Neny a. Ahoana e? Mety hoe natokana ho an'izay ihany ny mitia sy ho tiavina fa tsy misy anjara natokana ho anay kilemaina toy izao. Fifaliana a! Fa inona anefa no nahazo anao tany e? Mampalahelo ry Neny a! Fa nisy inona? Tafaresaka tamin'ilay namana mpiara-mianatra tamiko izay aho teo. Nisy teny iray izay tsy afaka ato an-tsaiko nolazainy ahy teo ary tena nanindrona ny foko mihitsy. Fa hoe ahoana hono? Toa mankarary ny foko na ny mamerina azy ary Neny a! Lazao amiko ihany aloha sao hanamaivana ny alahelon-dry e! Eny fa na sipa kilemaina ohatran-dry izao aza hono dia tsy hahamenatra azy ny mikaoty. Eny e, kilemaina marina moa aho. Shh! Aza atao mampalahelo akia izany a! Aza miraharaha an'izany hoa! Fa angaha misy tovolahy miaraka amin-dry any? Humm, tsy misy an'izany ka. Misy tovolahy iray izay tena mpiresaka be amiko ao am-pianarana. Angamba lazain'ilay vehivavy namako fa mikaoty ahy izy dia toa nampitandrina ahy izy tsy hiresaka amin'ilay tovolahy fa hoe maditra hono. Azoazoko an-tsaina ihany ny tian'ilay namako nolazaina fa mety tia an'io tovolahy io izy. Dia izaho no raràny tsy hiresaka aminy. Ary maninona anefa raha tsy miresaka amin'ilay tovolahy intsony raha izany no mety hampiravona ny olana e? Tsy hitako izay atao ry Neny a! An ka! Sady avelao izany ho any ka! Eny e! Mila mailomailo fotsiny ndry fa mety tena tsy tia an-dry izany tovovavy naman-dry izany an! Lasa tena mahafinaritra ahy izany lesy ry Ranto miresaka amin'ny fifaliana ka. Hitako hoe tsotra sady manam-panahy. Tsapako aloha izany e. Izy tena cool be fa ny mpiara-mianatra no ohatran'ny hoe miavona be aminy izany. Izay aloha letsy dia marina fa andraso ela ity e. Fa misy inona ry Niaro a? Ohatran'ny fifaliana mipetraka eo amin'ny seza io a. Andao hoe letsy hanatonana eny e. Andao fa inona moa ny olana e? Manao ny fifaliana. Bonjour akia Fifa. Salama fa misaotra. Dia inona hono ny vaovao akia? Ary aleo aloha izay hipetraka eto akaikin-dry eto e. Ah, anka, raha mety angamba dia aleo za irery no eto. Tsy tiako kotabaina mantsy aho fa mbola mamerin-desona. Dry, fa inona akia no nahazo an-dry a? Sady lasa niova tsy toy ny isan'andro ndry fa fa misy inona akia? Raha sitrakareo dia aza manakaiky ahy nareo ka, indrindra fa ianao ry Niaro. Tsy azoko fa misy inona akia ry Fifaliana fa naninona ndry ny ataon-dry an'izany? Tsy hiala eto aho raha tsy ambaran-dry amiko hoe misy inona. Manahirana ny olona ny fanakaikezanao amiko ry Niaro a. Tsy tiako raha avy amiko no hampikorontana anareo. Tena vao maika tsy azoko ry Fifa fa olona iza no tsy tiantsika mifanakaiky e? Hum, sarotra amiko ny hanonona anaran'olona ka. Tsy haiko hoe olon-tianao ve izy iny sa inona ao. Eny e, olon-tianao angamba satria hitako foana nareo miaraka sy mifanatitra. Dia tezitra izy fa heveriny hoe manadala ahy ianao. Fifa a! Lazao amiko hoe iza izany? Sady za ange akia ka tsy manana olon-tiana izany e! Ary sao mba miora kosa ary izany lazain'i Fifaliana izany e? Miora? Eny marina! Tena azoko antoka fa miora izany olona lazain-dry izany ry Fifa a! Ie, izy indrindra. Tsy haiko hoe inona no tiany hatongavana fa nanaovany teny mandratra aho. Lazao amiko akia hoe inona no lazainy an-dry a! Tena tsy manaiky an'izao kosa aho a! Marina e! Hum, ok izao Niaro a! Nampitandrina fotsiny izy mba tsy hifanerasera be aminao. Ary andraso hanaovako azy fa tena mitady ahy mihitsy iny raha izany ka! Niaro a! Niaro a! Oay, lasa izy marina. Sao mba hanao tao foana any iny ry Ranto a! Mandehana mba jereo azafady ka! Hay, nanenenako lany niteny tamin'iny. Ilaozako vetivety ary aloha ndry e! Sao tokoa hanao tao foana any le iny ko! Miora. Niara, coucou elah. Dry. Ary ino no tia mahazo an'lah? Tsy mila resaka lava be aminao aho fa tsory amiko hoe inona izany resakao sy fifaliana izany. Nosy ity marina fa mitady bolana tany sahady ilay kala ratsy iny. Miaro a! Tsy nanao n'inon'inona azy izany aho fa inona no lazainy an'lah? Aza mody fanina eo ianao ry Miora a! Fa maninona moa Fifa no rarànao tsy hifanerasera amiko? Tsy manana fahefana handrara n'iza n'iza hiresaka amiko ndry. Tena tezitra be ity fa aleo aloha mody alamina. Niaro a! Mianiana aminao aho fa tsy niteny an'izany. Tsy nandrara anareo tsy hifanerasera izany aho. Mety diso fihaino kosa angamba izy na hoe tsy mahazo resaka fa tsy niteny an'izany mihitsy aho an! Fa mandainga izany fifaliana aminao an! Ary lazaiko aminao fa tsy didianao amin'izay tiako aho. Tsinotsinoko ianao ka tsy afaka ny handidy sy hametra amin'izany. Ary manomboka izao dia tsy ilaiko mifanerasera sy miresaka amiko intsony ianao. Niaro aho, mifona ary aho e. Ao fa manaiky diso aho raha izany ny ampilamin'lah. Tsia ry Miora a. Mialà ianao fa aza tazotazominao ny tanako a. Mba mamelà moa ary Niaro a. Mbola te hiresaka sy hifanerasera amin'lah aho. Ha! Ka tsy ianao irery koa no mila mifanerasera sy miresaka amiko e! Fa maninona ndry ry Miora no manao toy izany a! An! Tadidio fa tsy mety ny nataon-dry a! Eny e! Tsapako izany, f'efa hoe mifona ho azy izaho. Aa! Tsy te hifamaly be aminao aho ry Miora. Saino sy diniho fotsiny ny zavatra nataonao. Ary aza manatona intsony aloha mandritry ny herinandro fa makà ianao saina. Zay fa lasa aho e! Niaro a! Andraso aloha e! Niaro! Mba tsy mahatambava ange kala kilemaina izany e! Ndao fa mbola ho tratrako tsaratsara ndry. Ary aleo aloha miala teto fa toa menatra ny ankizy koa aho izany. Tratrako ity androany ilay kala mpampiady olona ity. Hay tsy namela an-dry mihitsy raha tsy niady izay sy niaro. Aa ka! Tsy nampiady anareo izany akia za a! Eo ity dia mandainga eo. Ary rehefa hifanao ratsy saina ohatr'izany ihany dia mahatatesa ry ity a! Tsy nampiady anareo izany akia za a! Inona moa no soa ho azoko avy amin'izany? Tsy miraharaha an'izany aho ry anona a! Izao lasa tsy mahazo miresaka sy mifanerasera amin'i Miaro intsony aho noho ny hadalàn'ity! Izany aloha tsy azony! Ity a! Mifona akia! Neny a! Marary ny lamosiko! Aleo sy ho faty ihany a! Tsy misy neny tia hamonjy an'ity izany eo. Sady maty koa sahaza an'ity fa tsy mendrika ny ho velona intsony e! Vonjeo aho! Vonjeo akia ry Miora! Ay! Marary ny tongotro! Vonjeo! Hay se hamono an'ity ary ataoko hamonjy ahoana? Sady toerana tsy dia be olona ity fialan'ity fa tsy misy atahorako mihitsy na mamono an'ity ary a! Ary ireto bekio entin'ity ireto ihany no hamelezako mafy ny lohan'ity ho vaky. Inona ity? Izany koa mbola misy? Ampy an'ity tsara izay. Vaky tsara mihitsy ny lohany. Ese. Ary avelako eo amin'izay ity fa iny any lasa. Veloma any ankoatra any ry ty a. Ary elah angaha tsy niandry fifaliana indray androany e? Aa. Izy ara lasa aloha be fa tsy nahandry akory ko. Sady mety mbola matahotra Miora ihany koa izy dia naleony tsy niaraka tamiko letsy e. Fa nanao ahoana tokoa lesy aloha ny tohin'iny resaka iny? Shh, navelako haka saina mihitsy aloha lesy Miora. Tena nahalagy ahy loatra ny nataony mantsy. Manoatra lesy noho ireny sipany ireny aho no fefifefeny be amin'ny zavatra ataoko e. Ka tena tiany kosa ange elah e. Angamba marary ihany ny fony mahita an'lah mifankahazo be amin'ny fifa kanefa izy tsy dia raharahian'lah ko. Shh! Ka hadalany letsy ny azy ah! Dry! Inona ry ity izany hitangoronan'ny olona izany e? Eny tokoa lesy! An! Andao mba hijery eny e! Ohatray! Ary iza koa letsy io mitsirara be itangoronan'ny olona io? Oay le ty e! Tena fifaliana io ity ah! Eny marina! Mba omeo lalana ange azafady fa mpiara-mianatra aminay re io e! Angaha Ranto ah! O le ty Ranto ah! Vaky be nge zany lohany zany e! Oay marina fifaliana ah! Fifaliana! Fa naninona re ty e? Tsy mahatsiaro tena ty ry ty ah! Aleo lesy bataina izy dia entina mamonjy hopitaly faran'izay haingana. Mandehana manakana taxi ireo olona dia ampio izay hibata azy ah! Fa naninona ny zanako ry reto a? Ah! Fa nataonareo inona tany ny zanako e? Nataonareo inona tany ny Tsy zanako? fantatro irery ny henon'ny fifaliana. Izy efa hitanay nitsirara teny an-dalana no hitanay roalahy. Maty ny zanako marina. Tsy manana. Mifona anao fa tsy fifaliana aho e. Ah, ok re izay ry maman Fifa. Efa mijabo ny dokotera fa aza manahy ianao e. Ka hatramin'izao kosa ve ry reto izy mbola tsy mahatsiaro tena ihany. Manahy mafy aho sao dia ho faty ny zanako e. Andao hanatona eny aloha fa miantso antsika ny dokotera e. Raha tsy izany aleo andehanako eny e. Fa inona no lazain'ny dokotera taminao teo anaka? Maty ny zanako? Aa, mifalia ianao ry Neny Fifaliana fa efa mahatsiaro tena hono izy hoy ny mpitsabo a. Dia ity taratasim-panafody ity no nomeny ahy teo. Misaotra an'Andriamanitra fa velona ihany ny zanako. Ao, ao mba ampisehoy ahy hoe iny taratasim-panafody iny e. Ity ry Neny Fifa. Ireo fanafody ireo izany no asainy vidiana. Dia aiza indray re ny hahita vola hividianana an'ireto e? Ao an-trano anefa tsy misy vola mihitsy. Ee, aza matahotra re ianao fa afaka manampy kely anao ihany aho. Misy vola nangoniko izay any anaty boatin-drakotro any. Omeko anao ho fanampiana ny fitsaboana ny fifa. Sao dia manahirana anao re izany anako? Aa, tsy maninona ka. Mba ho fanampiako anareo ihany izany e. Dia misaotra indrindra ry anako. Tsy misy fisaorana re ry Nini Fifa. Aleo ary aloha hody vetivety haka an'izay aho. Tonga dia hovidiako amin'izay azon'ny volako ny fanafody aloha an. Ndray akia ry fifaliana. Fa naninona loatra ary ndry ity e? Nisy namono ve sa nianjera teny amin'ny lalana? Raha ny fijery azy dia toa tsy nianjera tsotra fa nisy namono angamba. Dia iza anefa no nahavanona an'izao loza izao tamin-dry raha izany tokoa? Ndry taitry fifaliana. Ary ohatry ny miteny izy izany an! Inona hono izany lazainy? Ay, ay, marary be ny lohako. Ary fa maninona ato aho? An? Chut! Aza mbola miresaka be aloha ianao e! Ato amin'ny hopitaly mantsy tsika izao. Hopitaly? Ie. Fa maninona ato aho? Fa inona no nahazo ahy? Nianjera tary amin'ny lalana tary ianao avy nianatra iny e. Vaky be ny lohanao fa tsy hay hoe naninona. Nga? Hay ve e? Ie, fa makà aloha aina tsara e. Rehefa sitrana tsara ianao afaka miresaka. Ah, ohatran'ny misy zavatra tadidiko an. Ary eo aloha sotroy ity rano ity re e. Misotro telo sotro amin'ity isaky ny adiny iray hono mantsy ianao hoy ny dokotera rehefa mahatsiaro. Eo ary e, tsy maninona. Eo, eo aloha arianiko kely fotsiny ianao. Zay! Eo sokafy moramora ny vavanao fahanako. Ao moa e, ao! Nisy namono aho niaro a. An? Nisy namono? Dia fantatrao ve ilay olona namono anao? Ie, fantatro. Iza izany ry Fifa? Lazao amiko fa tsy rariny kosa izao a! Hum, ok izao ry Niaro a! Avelao izy ho any sy henjehan'ny eritreriny aho. Tsia ry Fifa a! Ao lazao moramora amiko hoe iza? Miangavy anao aho lazao amiko. Mendrika ho toriana any amin'ny manam-pahefana izany olona izany. Lazao, iza ilay izy? I i Miora ry Niaro a! Miora? Ie. Tsy haiko hoe inona loatra no antony hankahalany ahy. Tsy manaiky an'izao kosa aho. Fa dia naninona loatra ny zanak'olona tsy manan-tsiny ny ataony toy izao? Vetivety aloha ry Fifa a! Dry, ary mitsangana andeha ho aiza ianao anaka? Ahefa ny fo zanako! Andeha kely vetivety ary Neny Fifaliana a! Miverina eo ihany aho avy eo. Andao ary e! Dia nisaotra niara-niandry marary tamiko teto. Tsy misy fisaorana Maman Fifa fa izay fa mbola hiverina eo aho a! Miora, soa ihany ianao fa hitako tety an-dalana fa tsy mbola tany am-pianarana. Miora, salut elah. Tsy misy salut salut izany fa tsy vanona ianao ry Miora. Fa misy inona lesy a? Tsy azoko mihitsy. Ary aza saritahana vao maraina f'inona ary ty ka? Fa maninona moa ny zanak'olona tsy manan-tsiny no vonoinao e? Dia efa miomàna fa higadra ianao. Ha, efa nanamarina ny mpitsabo fa vono niniana nataony ny namonoana ny fifaliana. Nokapohanao tamin'ny bequille no nahavaky ny lohany. Niaro aho fa tsy misy azoko ange ny zavatra lazain'lahy e! Fa olona iza kay no novonoiko? Vehivavy be tsara velatsihy. Sahanao foana ny mandainga amiko fa tsy nahavita namono olona ianao an! Marary mafy any amin'ny hopitaly Fifaliana noho ny hadalanao. O ry Niaro a, tsy nahavita an'izany aho a! Ie, ary esory kely ny tananao fa tsy tiako a! Tsy ilaiko akory ianao mitazotazona ahy. Sady tsoriko aminao fa za tsy tia anao izany ary tsy ho tia anao mandrakizay mandrakizay fa aoka hazava, tsy vehivavy mpamono olona ohatranao izao mihitsy no ndeha ho tiaviko. Niaro a! Inona e? Antray kosa lesy, mafy loatra amiko izany vavan'lah izany nge e! Tsy fidiny aho nanao an'ireny fa noho fitiavako an'lah. Tiako loatra ialahy Niaro dia tsy nahafehy tena intsony aho. Hay moa ka hibaradaka hilaza ny marina ihany ianao? Vehivavy tsy vanona ianao, tsy matahotra an'Andriamanitra. Dia tsy mba nampalahelo anao akory ny mahita ny fifaliana efa kilemaina ohatran'iny nefa mbola novonoinao ihany? Mifona aho Niaro a! Tsy misy fifonana izany e! Mifona ho ahy za fa diso. Mba tsapan'i Lahy ve ny fitiavako an'i Lahy ka izany nge nandrosika anah hanao tao foana. Dia izany ve no anaporofoanao amiko fa tia ahy ianao ry Miora? Tsy vao mainka aza ve izany miteraka fankahalana tanteraka ho anao? Ny ahy moa e! Tsy haiko intsony e! Efa haiko ianao fa tsy ho tia ahy intsony ka dia avelao aho amin'izao. Dia raha maty teo moa izany ny zanak'olona dia mba ahoana? Fa mino aho fa tsy hanaiky an'izao ny renin'i Fifa dia miomàna ianao a! Za mihitsy ny hampirisika azy hitory anao. Efa haiko ny andry ahy e! Fa avelao aloha aho hiverina hody fa marary koa izany lohako izany. Fff! Ary lasa mihitsy ianao mandeha any fa vehivavy maivan-doha tsy faka taranaka e! Mafy loatra izany teninao izany ry Niaro a! Tsy rarahako izany e! Ary aza mitetitetiky ny handositra a! Efa mba manao ahoana ianao izao ry Fifa? Efa mba tsy dia naninona aho niaro fa misaotra. Somary manaintaina kely fotsiny sisa ny lohako. Ah, tsy maintsy sitrana eo foana akia io ah. Mahereza a! Misaotra indrindra niaro ah. Ndry, fa inona no mampanganohano ny masonao e? Malahelo kely fotsiny aho. Tsy haiko loatra hoe inona ny ratsy nataoko no dia ratraina toy izao aho. Ah, Fifa, za no miala tsiny aminao fa avy amiko no nahatonga anao toy izao. Raha tsy nisy aho tsy nankahala anao toy izao Miora. Tsy misy tsininao izany ry Niaro a. Miora no tsy nahafehy ny fihetseham-pony ka nahavita nanao toy izao tamiko. Mafy rehefa tia loatra e! Mahavita ny tsy tokony hatao. Shh! Ny an'i Miora kosa efa diso tafahoatra e! Raha tia marina izy tsy nahavita namono an-dry. Sady tsy tia azy izany aho e! Hum! Fa avadika ny resaka Niaro a! Ie. Dia ahoana izany izao ny fianaranao? Efa telo andro ianao izay no tsy nianatra fa niandry ahy teto amin'ny hopitaly foana. Sao dia tsy haharaka amin'izany ianao ry Niaro a! Efa niera tamin'i dada sy neninay aho fa hanapaka fianarana nandritra ny telo andro e. Efa nazavaiko tamin'izy ireo fa misy namako tsy salama hoa. Saika tsy nanaiky ihany izy ireo fa nanao be saina fotsiny aho. Fa dia maninona kosa ary ianao no manao toy izany? Ny bac efa akaiky ka sao hifanozona eo raha sanatria ka tsy afaka an! Humm, efa famerenana fotsiny nge sisa no atao any am-pianarana e! Efa tsy dia misy lesona adika intsony. Sa tsy tianao ilay andrasako aty e? Nahoana moa no tsy ho tiako ka! Ianao fotsiny no mampalahelo ahy. Efa hoe tsy maninona hoa zany e! Fifa. Ahoana ny andro? Aa, ary aza banjininao be toy io aho fa menatra ka! Misy tsy mety angaha aty amiko? Fifa, tsara fanahy loatra ianao, tsara toetra, malala-tsaina, tsy vitan'izany fa tsara tarehy. Fa ratsy bika ô! Bila tongotra. Amiko dia tsara avokoa ny eny aminao e! Tiako daholo. Izany rehetra izany no nahasarika hanakaiky kokoa anao. Maha te ho tia ahy izany rehetra rehetra izany e. Izany? Ie. Misaotra mitoraka voninkazo ary e. Hay ve ka mba misy tsara ihany aty amiko na dia kilemena toy izao ary aho e. Fifa a! Misy zavatra ambarako anao. Inona izany ry Niaro? Oay! Avy eo tohizana ny resatsika fa za miditra izany neny. Mba miramirana kosa ny zanako androany a! Efa nanao hono ry izao? Efa tsy dia naninona intsony ary Neny a! Tsara kosa izany. Efa tsy ho ela intsony ianao dia hivoaka any hopitaly hoy ny dokotera. Tsara kosa izany ry Neny a! Dia mety rahoviana hono? Mety ry rafakampitso na tsy haiko akia fa tsy ho ela fotsiny e! Hay kosa ko! Efa te hody koa aho mantsy. Ohatran'ny te hatory aho izany ry Neny a! Matoria raha te hatory ndry e! Eo, eo aloha amboamboariko kely ny ondan-dry. Zay. Za angamba ry Neny handeha hody kely aloha. Miverina eo ihany aho rahariva e! Omen-dalana ary ianao anaka a! Kanefa tsy aleo miaraka mivoaka any isika mianaka fa hividy fanafody ao amin'ny pharmacie ao ambany any aho e! Saika hadinoko ko! Aa, izay fa vetivety fotsiny ary fifaliana a! Izay kely Fifa fa mahazoa torimaso ndry a! Regny fa mivoaka ny varavarana. Hum! Izany hoe tsy misy olona intsony izany mandray ny kala ratsy iny. Mahafinaritra ka. Aiza e, miala tsiny amin-dry akia fa tsy maintsy ho vonoiko ndry aho. Efa ho simba ihany mantsy ny fiainako afaka fotoana fohy dia aleo koa samy simba eto daholo ny fiainantsika mianakavy. Rehefa maty ndry an, dia sady tsy andriny ary no tsy aho. Dia aleo samy hahatsapa fangirifiriana fa tsy izaho irery akory no hijaly eto. Aiza e, ary aleo miditra amin'izay sao milona be eto fotsiny. Oay, fa miora. Tonga dia ampangino ny vava tena raha tsy te ho trobako amin'ity antsy ity ny fo tena an. Miora, fa maninona aho vonoin-dry kanefa za ange tsy nanao ratsy an-dry e. No tena ihany ry ty ny antony tsy nitiavan'i Miaro ahy. Tena izay Kilemena sampontsampona ohatran'izao. Ary efa fantatrareo mianakavy ihany fa za no namono tena dia aleo samy hijaly kely aloha e. Efa haiko mantsy fa tsy maintsy higadra aho ary ho simba ny fiainako iray manontolo. Mifona akia aho Miora a. Aza finoana izany akia sa. Tsy hisy hoe mifona ry tia a. Eto aty ity ondana ity. Hay! Hay! Marary ny lohako. Mbola aiza nefy e. Ary Tapenako amin'ity vava sorony ity. Aza mikikiaka ry ty a. Ity. Andriamanitro, fa ino ty ataonao ry Miora? Mialà tary ianao e. Loza fa tratra mara. Ary aleo mitsoaka mandositra. Fifa! Fifa! Oay! Tena tsy miteny izy marina. Torana sa maty? An! Aleo aloha miantso dokotera haingana fa sendra an'izay gaigy. Kay! Tena mandona fotsiny izany raolona a! Fa inona koa ary ny mampihazakazaka an'iny tovovavy iny? Aleo mitsoaka haingana ato fa vao samy ratsy ihany angaha dia aleo izay farako eny a! Satria. Dray! Fa tsy Miora ve ny nihazakazaka nivoaka tao amin'ny hopitaly tao iny e? Fa maninona koa iny? Ary toa mivatravatra be nge izy izany e! Aleo aloha enjehina. Miora! Miora! Andraso moa e! Miora! Ohatray, toa ny aro manenjika io. Aleo mandeha mafy any aloha. Oy. Miora hoa! Andrasonao hoa! Tsy misy antony tokony handrasako anao ry Miaro a! Miora! Miora! Tandremo fa misy fiara mirimorimo be ange iny! Tandremo hoa! Miora! Miora! Maty tsy tra-drano! Hay va re ka zany ny zava-nitranga tato e! Mampalahelo izany. Dia noho io fitiavana io ihany ve no nahatonga an'izany retraretra izany? Soa fa teo ianao Ranto a! Raha tsy izany efa maty tato aho. Fa iza reto iny tovovavy iny a? Zany raha mba matahotra an'Andriamanitra akory. Mpiara-mianatra aminay iny ry Nenin'ny Fifaliana a! Zany? Ny tena marina dia saro-piaro amin'i Fify izy satria tia ahy kanefa tsy tiako. Dia noho izaho daholo no nahatonga an'izao rehetra izao. Ee, tsy misy tsininao re izany ry Niaro a! Fa aiza izany izao iny tovovavy iny? Maty izy e! Hitako nihazakazaka avy tato amin'ny hopitaly izy dia narahako avy ato aoriana. Fa tsy mandry ny saiko sao nanao zavatra hafahafa tato, hay tokoa ka tsy diso ny eritreritro. Niampita arabe izy kanefa nisy fiara nirimorimo be dia tao. Nidominy avy hatrany. Nipitika izy dia voahitsaky ny fiara avy teny ampita ny lohany. Ndray. Ndray. Tena mampalahelo ny nahazo an'i Miora. Noho ny amiko koa izany no antony nahafaty an'i Miora. Raha tsy teo aho mantsy dia tsy nisy izao rehetrarehetra izao. Ah, loza izany rankizy. Mbola tanora kely ohatr'ireny ve dia mahavita zavatra mihoa-pampana be? Vitany hatramin'ny namono an-janako. Ah! Dia namoy ny ainy noho io fitiavana io ihany. Kanefa anie tanora tokoa mba hanana ny hoavy mamiratra e! Atao ahoana re ry nenin'i Fifa? Tsy mitovy daholo kosa ange ny olona e! Ny an'i Miora iny efa hadalana. Tsy mba misaina misaina fa avy dia ho entin'ny fo loatra. Tsy hoe miaro an'i Miora aloha fa mandinika ny zava-misy ihany e! Eny anaka! Firifiry moa ny tanora amin'izao no latsa-pitiavana fahatany? Tsy olon'ny saina intsony fa lasa olon'ny fo. Any ka mora babo mora tafalatsaka. Misy ny mahavita manao ny tsy tokony hatao mba hanehoany fa tena tia an'ilay olona iray izy. Marina izany anaka. Eo amin'ny vehivavy izao ohatra, mahavita manolotra ny fahadiovany mihitsy izy mba hanehoany fa tena tiany ilay tovolahy. Kanefa tsy izany no tokony ho izy e! Ny amin'i Ora izao dia tamin'ny fomba mahamoafady mihitsy no nanaporofoany fa tena tia an'i Miaro izy. Nahavita namono an'izay nanelingelina azy satria nentin'ny fo diso tafahoatra noho io fitiavana io ihany. hivoaka ny hopitaly rahampitso hono aho hozy ny dokotera. Mbola mila manao repos be hono aho ary mety tsy afaka hianatra mihitsy raha tsy afaka herinandro any angamba. Isaorana ny Tompo fa afaka hiverina hianatra amin'izay izany ianao ko. Fifa. Hum? Tsy haiko ny tsy hiteny e. Tsy haiko ny tsy hanambara fa mambabo ahy ny toetranao. Babonao ny amiko iray manontolo. Fifa, tsy haiko na ho diso aho raha milaza fa tia anao aho. An? Tsy nampoiziko izany zavatra lazainao izany ry Niaro. Tia ahy hoe ianao? Zaza e kilemaina toy izao ve no tianao? Tsy fiantrana ahy ihany ve izany? Tsia. Tena fitiavana izany ry Fifa. Tia anao aho. Mba ekeo raha sitrakao ry Fifa. Tsy hitako izay havaly anao ry Niaro a. Manahy mafy aho ka sao fiantrana ihany fotsiny no antony itenenanao an'izany. Sady tsika anie ka mbola mianatra e! Tsy tokony ho amin'izany mihitsy aloha. Amiko dia tsy misy olana izany ry Fifa. Tsika fotsiny no tokony hahay handanjalanja ny fiarahana sy ny fitiavana. Isika akory tsy hoe teny hifanadala be fa samy hanao tsara ny examen aloha. Ko maninona ary nefa raha vita examen vao valiako ianao e? Angamba tsy ho mandry ny saiko raha ampiandrasinao ela toy izany aho e, Fifa. Tia anao aho za e. Hilamina kokoa ny saiko raha izao aho ny hahazo valiny. Sady faly any sahirana ny aro aho. Hay ve ka mba misy mpitia ihany aty e? Sazy ahilikiliky manodidina, indrindra fa ny mpiara-mianatra. Aza omena tsiny aho ny aro halatsa-dranomaso aho. Toa nilentika avy hatrany ato am-poko ilay teninao teo. Fifa, ny olombelona rehetra dia manan-jo ho tiavina sy ho tiana. Ny olombelona mihitsy no efa ratsy ka mahavita manavakavaka nefa samy olona izao ihany. Tsy ny olombelona rehetra anefa fa vitsy izy ireny. Ka amiko tsy hitako izay olana. Tsy ny endrika amam-bika koa anie no vadiana fa ny fanahy e! Ny ahy izao ny toetranao ny antony nahasarika ahy taminao. Ianao koa nge ka tsara tarehy e! Miandry ny valin-teninao ary fifaliana aho. Tsy haiko ry Niaro a! Tsotra loatra ianao ary be fitiavana. Miavaka raha samy olona ianao. Tsara fanahy. Tiako ianao Niaro a! Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Io fitiavana io ihany. Tantara indray niseho nosoratan'i Aniko ny nofy. Novelomin'i Fiffi, Sofaniry, Saholy, Faly ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony, Nana Tontosa, Saholy Rakotonanahary.